Tohin'ny koragna farany igny hoe anao ka mino Zagnahary, magnino anao tsy magnano asan'i Zagnahary? Anao ka te hagnano asan'i Zagnahary, mila anao mizaha karaha Zagnahary mizaha fiaignanantsika olombelogno. Zay zay raha nivolaniko tamin'igny dia tohizako hely fa sary nalefako ty zegny hoe misy atao hoe footstep in the sand. Dia dikan'izay zegny hoe dia tongotro amin'ny fasika. Izy ka alainandreo honogno ndraiky mandeha tongotro amin'ny fasika misy ranomasina igny dia voafafa le raha. Dia magnontany baka antsika ndraindraiky hoe ah Zagnahary e nagn'iza nialanao? Fa ny footstep in the sand zegny karazagna hoe fomba fivolagnana hoe le ranomasina anie namafa izy io fa Zagnahary tsary nialanao. Tsy hita i pas io fa Zagnahary tsary niala izy. Ary tamin'le footstep in the sand zegny dia tongotron'olo aroa mandeha. Dia dia tongotron'olo aroa mandeha dia araiky zegny nanjary tsy hita dia nivolagna zegny Jeso amin'le tantaran'le olo zegny hoe dia tongotronao koa izy e fa ninao no nifindra, ninao no niala. Zegny zegny le hoe tohin'le hoe anao ka mino Zagnahary ke magnino tsy magnano asan'i Zagnahary. Raha tegna volaniko amin'ny vidéo anahy ty moa zegny momba jery fa noho za mino Zagnahary dia nanjary tsy maintsy agny fô zegny le alignement volagniky. Satria fandinihako azy zegny hoe antsika namboarin-Jagnahary hirigna izy zegny tsika hoe andeha hanonta hagnano raha tsy manjary olo. Le manonta baka izy koa ke mety fakifakaigny fa aminahy zegny le manonta zegny hoe tsy tsika hoe nagnano raha ratsy na tsy zegny zegny indrindra fa hoe niala amin'ny lalana Zagnahary, niala tamin'le footstep in the sand, niala tamin'ny lalana niaraka tamin'ny Jeso. Dia izy izy nitondra anao fô izy, izy take fô fa anao niala. Dikan'izegny ny désaligné, tsy ni-s'aligné amin'ny maha anao anao. Le anao anao tiako volagnina igny zegny hoe antsika namboarin'i Zagnahary mirana izy fa noho ny antsika balancé à chaque fois, antsika tsy maintsy mipody fô vao antsika manana la paix, manana alignement satria tsy maintsy mipody na ino raha ataonao na ino raha ataonao, anao tsy maintsy se balancer mba ho hisy la paix. Dia zegny zegny amaragnako azy hoe mipody ndraiky za am'le hoe footstep in the sand, dia an-tongotro amin'ny fasiky. Aza fafagna eky baka fasiky dia tongotronao. Miaraha fô amin'ny lalan'i Zagnahary, mi-s'aligner fô amahanao anao, zegny hoe le énergie ny fitiavagna ahatonga anao ho hisy expansion hivelatra amin'ny énergie ny vibration-nao zegny vibration-nao hihodigny amin'ny fitiavagna. Zegny le asan'i Zagnahary tiako ambara. Mais bon, merci d'avoir écouté et à la prochaine. Bye!